Mampitiavana toko lasy toko vavy no hitondrana ny Arahaba to anatin'ity fandarana Zakay Arik'Aro voalohany amin'ity volana mars ity anasana ny andriamatoa Rabetsara rakotorova fantatry ny maro amin'ny anarany hoe Lita filohan'ny RNDC réseau national de défense des consommateurs miarabanao toko miarabanao namana Abrahama da misaotry efa anasa amin'ny Zakay Arik'Aro satria raha fahaizanay azy any da lazao ny zavatra misy ambarao ny zavatra misy de ilaza ny zavatra misy zany tsika androany ia Zakay Arik'Aro izay ny anaran'ny fandarana izay ny fanazavana ny hoentiny Rabetsara rakotorova mahakasika an'izay fantanyantsika matetika izy hoe inona moa zany no tena dikan'izay hoe Zakay Arik'Aro izay olona avy any no miteny azy amin'ny sotra azy amin'izay fanazavana izay andriamatoa filohan'ny RNDC betsaka no manontany tena hoe lasa iza I Lita raha tsy omenao tsiny angamba dia aleo fampiantsoana amin'izay efa anarana mahazatra izay sady izay ny nabotrabotra na solasola na fotsy volombava ie hoe rehefa tsy tazana elaela lasa iza ny filohan'ny RNDC no tsy hita teo amin'ny sehatry ny fiarovana ny zo mpanjifa toy ny nataony tany aloha tany amin'ny voalohany izay teo ihany raha Lita ary matetika angambany any amin'ny ainao manjery hafa na radio na television itenenana misy ny teto amin'ny TV plus ary misy ny fidinana ifotony satria raha eto Antananarivo everiko fa efa betsaka ihany ny mpikambana sy ny fikambanana miaron'ny zon'ny mpanjifa manao an'izay tokony ho tandrify azy na dekena fa hoe tsy mitovy ny traika fananana ary satria izay moa ny tena ialako tsiny ampanetretena ny tadidenena an'izay hoe tadiavina raha Lita satria noho izay fahasahiny a sy izay traika fananany a sy ny zavatra noentiny teo misetra ny fiarovana zon'ny mpanjifa izay dia misy azany miteny hoe na tsiarikamboto izay raha Lita satria ianao tsy miteny marina misy fotoana tsy miteny ary misy fotoana tsy eto toerana ary misy fotoana narary a izay everiko fa raha hitana anazy amin'ny rehetrarehetra iny covid iny a dia somary nitandrina kely a teo amin'ny lafiny ara-pahasalamana dia nikarakara vatana mba hiverina amin'la tanjaka teo aloha ka izay angambany raha misy ny milaza hoe tsy hitantsony raha Lita raha Lita angambany mbola tafiny foana ilay hoe mpanjifa mitaky ny zony ary tsy mbola misy olona everiko fa sa mitafy an'izany mandehandeha na manao fandaharana fa mametraka foana ilay fitafy hoe fitafina mialatsiny aminareo manao kostara fa mipetraka amin'ilay toerany manao kostara fa nanay dia fitafina mpitolona ary trotrona eto ilay fiarovana zon'ny mpanjifa babenay ao an-damosina koa ny fiarovana zon'ny mpanjifa izay indrindra mantsy ny nafantarana ny raha Lita hatramin'izay izay fidinana ifotony izay tany aloha tany tany amin'ny voalohany tany a misy fotoana tena mitety an'ireo mpivarotra mihitsy manao fihetsiketsehana tamin'ireny fotoana na tapaka ny jiro sy ny rano mavaivay ireny amin'izao fotoana izao a miakatra dia miakatra ny vidin'ny entana ilaina andavanandro averiko foana hoe aiza ho aiza izay fandraisana andraikitra izay amin'izao fotoana izao tsy ohatra ny raha Lita taloha intsony no hita amin'izao fotoana izao mampametra mampanontaniana ny maro hoe nahazo seza ve raha Lita dia lasa nangina amin'izay arakaraka nahazahoany raha Lita seza zany nafahany nitety an'i Madagasikara satria mba nisy moyen kely teo ampelatanana nahafahana nitsidika an'ireo a mpanjifa any amin'ny faritra raha ho tiako lazaina dia tsotra hoe ny any amin'ny faritra koa mila an'izay fanoanana mila an'izay a fanoanana araka nylazaiko teo satria somary ambanimbany kely le faripahalalana ny fiarovana zoany itsika eto Antananarivo a misy an'ireto haina manjery be diaibe reto a afaka ivoizana la hevitra hoe fiarovana zoan'ny mpanjifa fa ny any amin'ny faritany mba mila an'le vatanao raha Lita mihitsy ny tonga any a dia tonga mandeha midiny fotony an'izay zao zany zay angamba ilazana an'izay hoe anao an'ilay congresy paritra akana ny hevitry ny mpanjifa akana ny fehikevitry ny mpanjifa any amin'ny faritra satria azadiny fa tsy Antananarivorery Madagasikara fa misy koa le olona any amin'ny faritra mila an'izay fiarovana azy zay eny RNDC moa réseau national zay ary ma président national ana dia miezaka foana mitety faritra satria mila tohany ireny olona ireny mila karazany hoe
misy remise à niveau kely an'ilay hoe farpalalan le olona amin'ny fiarovan'izombe satria misy ny mafana fo be fotsiny fa misy kosa ndandray mideborda kely le zavatra ataony a dia tsy maintsy ahitsy zavatra zay ka voatery ianao zay président national fondateur mametraka tsara natao hoe resaka consumérisme eto Madagascar tsy maintsy mandeha ny fotony a jeran'izay ary zavatra ilaina zany satria raisiko ohatra fotsiny amin'ity taony ity zany zao a ny 15 mars dia andro maneran-tany ho an'ny zon'ny mpanjifa isorana ny ministera mankalaza an'izany eto Antananarivo a eo amin'ny chambre de commerce miaraka amin'ny RNDC zay mijany eto toerana fa ny président national kosa tsy maintsy makany farafangana mankalaza an'izay a satria na ny antony fa be de be koa ny ezaka nataony mpiaro ny zon'ny mpanjifa any farafangana hatramin'izay nisin'izay a ny adina triana tany farafangana ary misy aza mialatsiny misy autorité locale somary tsy de faly loatra amin'ny fisiny mpiaro ny zon'ny mpanjifa ao farafangana dia ifanantona iresaka amin'izareo hoe anatina conférence de bas ary amin'ny petrako tsara hoe ny antom-pisinay satria ny zavatra tsy fantatry ny olona manko de ity dernier contribuable sont toujours les deux consommateurs final itsika mpanjifa izah ianao isika menakafo mpanjifa daoly a itsika no mandohany karamany tompona ndraiky mpanjakana isanambaratongany manomboka hatrany amin'ny filohan'ny repoblika ka hatrany amin'ny mpamafalana raisintsika hoe ataontsika hoe asambany indrindra inona moa zany tena andraikitra raisin'ny ralita amin'izao fotoana izao averiko teo foana fa na amin'izao fotoana izao a raha misy ny fahatapahanjiro eny amin'ireny fokontany ireny dia amin'ny alina ny vahoaka ny lasa mivoaka manakan-dalana mandoro pneu taloha ralita zany ny rano fahafantarana azy mitondra an'ireny sarombolany mitetitety ny faritra ireny a eto Antananarivo ny resantsika aloha na dia atao ary hoe tsy Antananarivo rery Madagasikara teto aloha ny nafantarana an'izany ralita izany a aiza ho aiza ny andraikitra raisinareo a ho an'izay satria raha tsy resaka fotsiny azy ohatra ny brown skaf anareo dia tsy mahamasina ho makasika izay zon'ny mpanjifa izay ho fanaterana sy ny fitarainana ho an'ireo mpanjifa ny kiatona ihany koa ny brao anareo etsy mahamasina asa ho amarininao sa hodisoina zay fa fanamarinamariniko mihitsy zay zavatra zay ny olana kely a teo mahamasina dia izao izaralita nomena ampiasan'io trano io andraisako ny mpanjifa satria nahazo contrepartie avy taty amiko ny tompon'ny trano nisy nangalatra le mpiasan'le tompontrano ary na ny fitaovana atao anatiny aza anisan'ny nangalarina dia sahirana ny gere an'izay zavatra zay satria no eritreretina fa hoe ho atokisana lay gardien napetraka tao zany nefa ny a tsy afaka hipetraka ao permanant dia tonga ndray le fianakavian'le olona everiny fa hoe mpiasa angambany ampipetraka ao satria fa nomenany ity trano ity ve dia atao mpanaovany an'izay asa rehetrehetra tiana tony dia hozao hoe raha nangata raha nomenareo fa tsy nangataka tamin'io a raha nomenareo an'io a dia ny fahatsapanareo ny zavatra vitako taminareo hoe misy an'izany ralita zany aloha nomena sehatra izy hahafahany mandray an'ny mpanjifa tsy nisy resaka fianakaviana nanelingelina tamin'izany ara-panaoviko taratasy mazava tsara hoe ataovy taratasy legalize nanomezanareo trano io anahy ho ampiasako azy tonga ny fianakaviana sasany efa io ve ny zavatra omena azy dia rehefa iangaviana servisy ohatran'izao izy tsy manao dia ho zay tadiapiditra anah amin'ny zavatra tsy mety zany zavatra zany hoe omenany tira lita dia ampanaovana zavatra tsy mety raha pitso afaka pitso a raisiko ohatra fotsiny na io trano io zany permis de construire an'io tsy ara plus trois vera plus un zany efa napiditra jiro saranao anatiny rehefa aveo nampiakarina ley izy a dia lasa hoe raha litanao intervention amin'ny zavatra faux usage de faux dia tsekeko zay faharoa misy trano tokony arodana zay ihan'ireo olona reo ihany no mitritra dia tadiavina hiaro an'izay zavatra zay dia ho zay hoe aa amboary le tranonareo tokony ho arodany e fa zara litanao ampiasaina ampanaovana zavatra ohatra zany dia le fianakaviana eto toerana zany tadianery anankolaka satria hoe nomenan'io trano io a dia anao zavatra kotonao za tsy parta amin'izany zany hoe manana trano brao e ry amboipo tarinna la nafantaranandralita zany tantarandralita teny amboipo ny ainga ary mbola miverina eny amboipo izy satria raha ny olona ingra ataoko zay mihitsy le fomba fiteny aminy tsy natsapa zavatra natao taminy androany izy milaza fa hoe zao a fianakaviany tsy izy ity lery mpanome a tsy le rangah le mpanome fa ny fianakaviany de somary gaga ihany a zany efa tsy te hiditra amin'izay raha mpianakaviany olona zay a ny etako mbola ao
fa za tsy makao ny ato dia tsotra mila ny leranga nanome azy a tonga eto Madagascar satria ny andafy leranga nanome an'io ana dia miteny aminy aho hoe ny zavatra fampiresantsika amin'ny rahalahy izao a ny zavatra nataon'ny fianakavianao a izao na mety ho tatitra ny diso any aminao a satria tsy izay ary izay nangatahako ny zavatra taratasy legalize nanomezanao an'io anahy le fantaniko faharoa teo inona le andraikitra raisinareo zany adivana amin'le fiakaran'ny fidim-piainana amin'izao fotoana izao izay midangana dia midangana teneniko foana hoe lasa tsy tazana ntsony ralita taoarihany izay fotoana maromaro izay mba tsy ilazana hoe taoarihany ny fahazahoana toerana za iaina tsehitra eny miatsehitra eny foana ary angamba mety misy nalala hoe ranidina tany atao masina ny tamin'isy izay ny tsao hoe tsy ho ampy ny menaka eto Madagasikara dia ho izay hoe aloha hidina any atao masina hijery satria misy hoilery ao atao masinao nidina tany fotony a tsy misy anjara boriky ny fanjakana zany fa volako apôsy andraikitra ny raisiko satria président national nisy a ny resaka tsy fananana rano na misy fototrafitasa napetraka any amandry tsara lavitra be any nidina tany fotony any teny hoe ty zavatra nytokananareo ty ve nefa le rano tsy mandeha ahoana ny tokanana nefa ny rano tsy mandeha resiko ohatra koa ny vidina solika miresaka amin'ireo compagnie pétrolière reo a hoe ahoany ity momba ny resaka artek momba ny resaka iarana amin'ny artek ty vidina internet ity sy ireo miaraka amin'ireo supercafé reo hoe ny zavatra nampanantenaina any amin'ny contrat izao a ny zavatra nomena nefany izao de recondiction tacite moa filazandry zareo azy hoe tonga de hoe raharaha miala koa ianao de mbola mandoa vola be misy zavatra tsy normale zany ianao ny vidin'ny fitaovana rehetrarehetra iarahnao miasa amin'le opératera telefônika rehefa hiala anao mihina moa zavatra tokony alohanao aminy zany zavatra ohatran'zany sehatra rehefa ampiresana daoly ary zany isorako ny ministeran'ny commerce aloha amin'ity 15 mars aty iresaka momban'io resaka fividianana io internet amin'ny opératera telefônika iarahna amin'ny arteky ny adevitra eo tsy ny problème ny resaka banky koa indrindra fa reo resaka miaraka amin'ireo mobile monnaie CSBF zay tompoko ny anatany amin'ny CSBF ny anatany amin'ny artek ataonay zay zavatra zay fa izy io moa misy fomba fiteny amin'izao hoe mila manao zavatra de atao oeraoera foana fa misy fotoana anao a miasa mangina misy fotoana anao a azovoakanao amin'ny anao manjery ny zavatra ataonao zavatra ohatra zany zany a ampany ary raha fiakarany vidim-piainana zany tena namonjy an'ireo mpambongadiny a sy ireo importateur hoe ahoany ty zavatra ty namonjy ny ministera ary miara-miasa ministera zay hoe ny fidinana ny fotony ary raha tsy mandeha aza ralita fa misy RNDC mandeha makeny satria za araka nydalazaiko hoe ma président national anah misy président koa eto Antananarivo fa araka ny tenenanao hoe le ralita ny mahazatra ny olona rehefa tsy ralita zany mandeha ohatrany hoe tsy misy RNDC intsony ny mandeha fa ny RNDC mandeha foana am'ireny hetsika rehetrarehetra sy zavatra ataon'ny ministera reny le midina any an-tsena ary be deaibe ny zavatra tenenay ary anovany ministera famindra tsika zao raha ilazaiko ohatra fotsiny teny zao ny RNDC tamin'ny fivoriana niaraka atao ministera hoe isam-bolana tsika tsy maintsy mitady tema de misy responsable tematika miresaka amintsika amin'ny manoloana hoe inona ny olana tamin'ity herinaritra ity tamin'ity volana ity tena mparary ny olona de atsona ny ministeran'ny commerce atsona le tompona andraikitra ndao fanakalo hevitra aminy zaralita zany zao manana eritreritra efa nteneniko zay ovina ny hita toerana malalaka hiantsoko ny mpanjifa ny jirama sy tompona andraikitra mpanatanteraka amin'ny jirama anazava ny problema ny factura io a aloha ifampiresana mivantana le olona satria fantatsika efa anatina réseau sociaux any resaka factura ny jirama zany mamay be ny firesanany zany ary ny tena zany ndraindray rehefa mandeha any amin'ny lalana eny matsiaro voaopa mihitsy ankolaka am'le zavatra mitranga fa inona ny antony zany efa ny miezaka foana manome retoro an'ireny olona reny ary mitondra ny olona any amin'ny reny chef d'agence reny agence ny jirama misy eny eto Antananarivo tsy misy tsy nitondrako olona nanaovako hoe intervention manoloana n'le factura ny dangana ary ny fanarahana fa zay factura mihoatra ny 50% de ndao ho amarinina inona natonga ny fiakaran'ny factura de 50% ny olana de tsotra rehefa hoentiny ralita le olona ralita présent tsara le akoy an'lay mpanjifa fa rehefa izy rery ny mandeha makany a voakitakita mialatsiny afa ataoko mahitsy be le resaka de voatery a tsy maintsy mise déplace mihitsy makany satria le fitarianan'olona ndre mahatsa mihitsy mifonao hoe marary zany olona zany ary fampiresana zany miaraka amin'ny tompona andraikitra mpitatana ny mpanatanteraka hoe
bajireo fa beloatra ny fitarianan'ny olona adi dresa ohatra ny faktura ny fatapahanjiro matetika eto Antananarivo sy amin'ny faritra maro manerana Madagasikara tsy mbola tsy nanome retoro ary vavolombelana izany izay manaraka an'izao fandarana izao raha mbola niantso anahy koa na iza na iza dia miantso koa ny tompona andraikitra hoe inona ry zareo mahatonga an'la jiro amin'ny karte ohatra zao ny tapaka dia ohatra hoe lafiny teknika le izy hoe may ny parafoudre ohatra dia manolo azy zahay zao dia antsoko le olona hoe may le parafoudre fa manolo azy ry zareo zao soulager le olona mahafantatra ny antona tapaka an'le jiro raha hoe mipoaka ny transfo tsy ampy zany le communication anivon'ny jiramanty no tenina ma zay zay le izy mila retour le mpanjifa fa tsy atao hoe soratana fotsiny lara-pahamena ny mpanjifa fa tena meo azy zay zavatra zay za sahako miteny an'izany fa nareny zavatra miseho any any amorombe reny ny antso anahy daholo ny olona reny zavatra hetsika tany amorombe hetsika saka nisy tany atolia reny ary nylazan'izany atao anatin'ny ovonovonovony conseil d'administration misy zavatra mafapana miseho ary ananinary ohatra zao mora feny be zao tsy manana jiro fa orovolana vao ny antso ana voanomalinomaly dia mandray ndraitra mandefa an'izay anatin'ny whatsappnay anatin'ny groupenay ao hoe misy zavatra ohatra zao mitrangany erany Madagasikara zany na ny avoipeny na aizy raisiko zay andraikitra zay ary raha tsy tao ary za izy zany sena sy hamandondona sa le handondona le mila mitondra le vahoaka foana ve fa nataotsika any zany milahatra ny bron devant bron jirama mitondra olona be deaibe fa nataotsika zany fa misy koa sehatra hafa afahana miresaka ary mba hoe manana akse kokoa ianao am'le sehatra tianao efa mpiresana satria filakevitantananao ianao fa raha tivena za de efa inyndray la inandray ny antondianio aty fa raha anatina fivoriana kosa amisely administrateur inona le olan'ny mpanjifa inona zavatra tokony hoazavaina ary directeurny jirama dimampolo mahery natao entretien hoe ahoana ny fahitanareo ny zavatra misy am'izao a ahoana ilanarena nyty jiramaty ezaka zany nataony ministèrany énergie taony ministra taony directeur général ny jirama taony président conseil d'administration sy ny administrateur rehetrarehetra satria mitady vaholana ao anatiny fa menomenina ny olona ary hoe atreto azy nety manananana antsika ti loha no azo atao a dia alao ary azavaina amin'ny olona satria zoan'ny mpanjifa amin'ny loi 2015-014 sur les garanties et la protection des consommateurs hoe droit à l'information omeo azy zay information mahatonga ny fatapahajiro zay omeo azy raisiko ohatra zao misy facturan'olona efa tapaka le jiro mbola misy consommation estimation na consommation ko estime nefa le jiro efa tapaka de za niaraka tamin'le olona nakeny amin'ny agence de tena marina jerenao anaty machine tena tety nomboka teto tapaka le jiro ahoana moa ny mbola anaovana estimation any zany hoe mbola misy consommation nefa tapaka le jiro zany zany andraikitra raisina inona zao ny andraikitra raisinareo a makasika ny mety ho fiatraika ny fiakaran'ny vidin'ny solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zay tafiaka hatratrany amin'ny 130 dollars zany ny baril tsy maintsy isy fiatraikanyio na eo amin'ny sehatra ny fitaterana ihany koa aza za fantatra any koa ny toeranao eo nivon'izany sehatry ny fitaterana izany ny filohan'ny RNDC inona ny andraikitra raisinareo mahakasika an'izay amin'ny hoan'ny tombontsoan'ny mpanjifa raha ny eo amin'ny tombontsoan'ny mpanjifa hatramin'izao aloha mbola prix administré ny solika eto amintsika mbola ny fanjakana ny mametra ny vidin'ny solika eto amintsika fa tsy manaraka n'izay tokony hoe vérité de prix raha ny korony baril eo amin'ny tsena iraisam-pirenena zay zavatra zay de efa anatiny manao fifampiresahana zao a ny OMH sy ireo opérateur compagnie pétrolière hoe ahoana marina tena tokony ho vidin'ity solika ity a inona ny azon'ny fanjakana ho atao a ife amezana ty vidi solika satria tsy adinitsika fa raha vao miakatra ny vidin'ny solika de miakatra ny saran-dalana miakatra ho azy ny vidin'entana misy mpitatitra zao efa manambana sady hoe ampiakatra zay vidin'ny saran-dalana zay raha tsy resaka fotsiny tsika noho ny antony makasika ny fahasombany lalana ohatra ny fahasombany ireo pitsopitso ny isan-karazany amin'ny pièce de réchange marina mihitsy zany ary tsy ometsiny mandrarany ataon'izy ireo hoe raha mitohitoy zao faratsy ny lalana zao a mitombo ny usure ny tômôbil anay de ny entretien zany mitombo azy mazava ho azy mitombo masokarena de miena misy ny manka gagne fa tsy mbola perdant izy mbola tsy matyantoka izy fa izay kosa zahay ny ny RNDC efa ny proposé an'izao hoe dôranga asianan'izay centrale d'achat na pièce détaché zay pièce de réchange
asina central d'achat ina dolina kambonu tomobile tena pesena mizotra national loatra sprinter ndoy ta pesa detaché na sprinter desina central d'achat zay ina tiana kreotra sprinter tiany de crafter de endoko ta diavana tadiavana koa tena ahitana pièce de tâche ireny zavatra ireny amin'otrina marina tokony varotana azy mba hialana koa amin'ireny contrefaçon ireny izay be dia be misoratra hoe bosch ohatra nefa tsy bosch le izy zahay fatratra an'izany efa nividy an'izany a hoe bosch ny nataoko amin'ny pièce amin'ny vidiko dia zavatra hafa izay zany ny zavatra tokony hifampiresana hifanatonana ary raha nametraka an'izay zay atao anatin'ny comité teknika handinika an'izay zavatra zay fanorotana moa ilay zavatra dia ho za hoe aha tokony mireprendre indray a mandinika zay zavatra satria azadiny fa niasapitateny dia tsy maintsy ilain'ny firenena foana tsy vitan'ny fanjakana samirery io fa mila an'ireo mpandraharary eo tsika fa ny fanjakana koa araka nylazaiko hoe ampiasao a re tahirim-bola eto amin'ny izay manana tahirim-bola azo anaovana zany asa zany ny antony dia tsotra raha tsy misy balize ny asa anankiray sy atrasa anankiray dia manao manjaka tokana izy fa raha misy balize eo hoe raha manao sarandalina ohatra zao a dia mifindarely olona misy le fifanananana dia voafe eo foana le sarandalana fa raha mbola gararotiara anankiray mifeny sarandalana anankiray a dia any tsy maintsy maka bie any tsy maintsy maka tômôbila andeha amin'ny zotra na makany ohatra hoe any tsiranana dia zay ny ataony satria izy nao tsy manatsafidy le mpanjifa nefa zay zoan'ny mpanjifa ny manana safidy anatin'ny loi 2015-014 anatin'le zo anakivalo zay zavatra zay manatsafidy zay zany isany zavatra mbola tokony apetraka daoly mila fandraisana andraikitra ny fanjakana zay a ministère en transport mametraka an'izay efa andraisantsika zay indray mandeha elaela hoe inyza daoly nefa ranao transport publika teto ny postre misy an'ireny transposte reny zay tena tsara ny qualité de service nomeny transposte anina tsy manao an'izany manambola zao ny kinapsa mahatonga resa be io anina kinapsa tsy manao transport sady mampidibola ho anazy zany manome qualité de service mbo alaina tahaka ohatra zay zavatra zay a ataony mavaza mavaolana be diaibe zay zavatra zay makasika ny fikambanana mpiarony zon'ny mpanjifa zay misy eo amin'ny fito sa valo io izy io zao fotoana izao ny RNTC no atao hoe mibatoerana ao anatin'izay inona mahatonga an'le disadisa misy eo aminareo any samy mpiaro ny zon'ny mpanjifa amin'izao fotoana izao a zandriky ile tiarina ohatra amin'ny atao hoe misy fe zay disadisa zay le izy tsy disadisa fa misy karazana fialonana kely azadino a dimy amby roapolo taona izao a 1998 a nanomboka ny tolona momba nresaka fiarovana zoan'ny mpanjifa angamba ny tolana tre toka zany nareo mivavolombelona 99 nisy ny tv plus raha tsy diso a anisany angamba ny vaovao ny voizinareo ny action citoyenne nataoko tami'izany ny ady tamin'ny fiakarany sarandalana zay nanomboka nafantaran'olo anaty eto Antananarivo ny fasahiko joro am'izany nanao ezaka ny RNDC nametraka ny lalàna de mialina ny sasany hoe ny réseau national de défense des consommateurs ny soratra am'le lalàna satria proposition de loi io voasoratra ao miaraka amin'ny teknisiana ny ministerany varotra fa tsy hoe association des consommateurs ary ny ako sa araka fanlazaiko foana hatramin'izay tsy maintsy asiako lanja ny atidohan'ny olona nanao an'la lalàna mba ho soratana ho tantara ao anatin'ilay lalàna anatin'ny exposé des motifs raha ianao kosa zao anao zay le droit d'auteur amin'ny tsy fai na propriété intellectuelle zay hoe ahoana kosa moa ny zavatra ohatra hoe fandarana ny vokarinao raha miala mitoerana anankiray anao a de mbola isy ijapy an'iny tsy maintsy soratanao fa raha nanaraka an'iny azy izy a inona moa zany na hoe atao hoe mijapy aza tsy maneny fa inyny namboarinay ho andretrarehetra tsy zaka ny sasany zay zavatra zay ary ny tena manirana any sai koa de ity rehefa mba mandeha misehatra anankiray a hoe zary zalahy tsy andraikitra amin'ity zavatra ty fa mba home olo kafa mandray andraikitra amity aa raha lita ianao aloha ny fantatray a mafey an'ity zavatra ty ary tena initiateur na natonga avanity lalàny tya alohanay aloha miresaka aminao fa anao ny manana traika efa kokoa mihoatra ny reto nefa zany mba mieritreritra koa hoe zandrikely mafana fo reo a aloha mena sehatra nefa rehefa tonga any anatina fivoriana fifanaratsiana samy izy mandeha mamonjy fivoriana isa manatrika eo de
miantso le olona hoe ahoana ary litareto olana alefanao misolotenanao anatina fivoriana tya na any amin'ny débat télévisé reny a reny zavatra lazainy tena mbola forme olo le olona zay vo aletokonao alefanao miakatsehatra de ho zezy ah hoe c'est dans la pratique qu'on trouve la théorie avy aloha izy ianao a de mba manatsara zay koa ny mba anyangy loatra anyreny zay koa ny mba tsy nahiany ito aloha fa mafana fo e fa rehefa misy mpananatra mpanome lesona de miaino zay hoe aitsio zao ohatra ny ataontsika zao za rehefa nyteny olona hoe mba hialany olona hoe anao ralita so ataon'olona hoe tsy miarony zao ny mpanjifa tsony tafio io ataovy mipetaka amin'ny vatanao le fiarovana ny mpanjifa de zay mahatonga anaty tafiko izy fa amisehitra rehefa miadevitra momba resaka mpanjifa zany a de tsy maintsy manao an'ity lamba ty de misy miteny sasany efa monotone le lamba eny aminao eny mijery azy io nefa nafantaran'olona anay fiarovana zao ny mpanjifa na za mivory any amin'ny jirama na za mivory miaraka any amin'ny ministera na za mivory amin'ny sehatra aiza anao avaoko foana ty hoe za hiaro ny mpanjifa ny ato psiko ato ary na ny ministra azy am'izao mpirinasa zao akehitriny de nyteny mihitsy hoe ralita resy lahatra famikoriana anatinao raha nole fiarovana zao ny mpanjifa fa ianao mizara ny traika efa nananao fa ina nefa ny olana raha nyteny ah ohatra hoe amin'ny agrement ny association de consommateurs ny sasany te ahazo agrément nefa tsy manana ataoko minimum 5000 membres dans tout Madagascar eran'ny Madagascar tsy manana dimension nationale fa za miteny aminao namana brama za raha mitsangana tany anosobe anala eo amin'teny anosobe anala io zay raha mihitra tsika mialatsiny manony anara fa misy trano pierro deux étages misy terrasy zay mihitra any anosobe anala ny ary zay lalana ratsy tangorona ny olona tany avatomandry a tangorona ny olona mandeha ay zany diego any bazary kely tangorona zany olotsotra olotsotra ankoatra ny mpikambana tangorona hoe a zaranay za mba mahitanao zao izy fa tsy amin'ny anao manjery fotsiny fa zay manana zavatra tarenana aminao de misy ny olona miaraka ampy mialatsiny fonako ty tenty io zay le olona miaraka tampotany hoe alita raha nisy angambany hoe andriamanitra hita tyato ambonin'ny tany am'izao fahisarana mbahoaka zao manatina anao le olona fa mani inona ty de zay ny dinanay any fotony zao satria mila alaina ny zavatra marariny olona koa any fotony anaovanay ny congresy paritra akanay ny fehikevitry ny mpanjifa any amin'ny faritra ianao ve nefa mahatsapa am'izao fotoana izao hoe manana zay lanja sy toerana omena zay ny mpiarony zo mpanjifa ny fikambanana ny tiako resahana ao anatin'io hoe tafita ve zay afatrareo zay a raha ohatra ka hoarina amin'ny fikambanana hafa ny velany io ohatra matanjaka be ny amzareo zany défense des consommateurs izany eto Madagasikara ve mipetraka ve zay toerana ametrahana anareo zay zay mihitsy ny vina ny RNDC visionnay zay hoe fikambanana miarony zo mpanjifa manana ny tanjany ary zay natonga anay lazaiko te hoe aloha aloha metraka cadre juridique arovantsika tena misy lalàna reo vetsika reo mametraka ny cadre institutionnel ampiatra n'io lalàna io ngamba tantaratsy atsika dimy fa zay nangataka ny atao la mise en place du ministère de la consommation et du ravitaillement tamin'ny 2014 ao zany zavatra zany inona no olana tao anatiny zay tsy mpanao politika fa nitondra fomba fijery satria mbola tsy nisy le lalàna taty amin'ny 2015 de hoe alao asiana rafitra hoentina hitondra an'le lalàna isiny tanjakany rehefa tsy nipetraka le rafitra fa ministère de la consommation du commerce de la consommation fotsiny dia alao ndray ary hitondra lalàna zay natonga le lalàna ty amin'ny 2015 vao nivoaka fa zay koa nefa nytany amin'ny 2012 efa nametraka natao hoe charte consumériste hoe 2012 zay a napetraka anay a tsy voaray 2014 napetraka anay la mise en place de ministère de la consommation et du ravitaillement mbola ny ampy commerce atao anatiny donc 2015 zay vao navita ny alana loi 2015-014 sur les garanties et la protection des consommateurs zany hoe le cadre juridique lasa loha n'le cadre institutionnel ampiatra an'le lalàna mbola tsy teraka le tanjona zany am'izao fotoana zao mbola tsy mbola anatiny mametraka azy ary zay ny anton'ny dinanay fotony satria raha mitangony eto Antananarivo ohatra araka nytenentsika teo ny tsy Antananarivo rery Madagasikara tsy manana ny tany eto ny be diabe ny association de consommateurs be diabe ny association de consommateurs fa tokony tady zavaobaovao koa tsika anabiazana ny mpanjifa ny problème zany de tsotra misy association a lasa ampiasaina mpanao politika politicienne fa misy kosa association tena mijoro mae ma politika citoyenne azy organisation société civile azy fa misy hoe misy zavatra marariny olona zao de anarova manehitsika etran'zao ary efa nyteneniko foana tamin'ireo zandry da teoriana hoe orzala
tandremo fa manararoatra ny fahisarana mbahoaka misy ambadika zay so dia mijabaka mitsika dia lasa tsy credible tsony lesa ary zay matetika tenena hoe lasa tsy misy lanja le association satria raha vao izay nitany olona hoe ohatra ny lasa manao politika le association de consommateur ianaka izany andamosiny io dia lasa tsisy lanja le izy ny fomba fijerin' olona misy ampan'olona manana fomba fijery ohatra zany ary tsy feranao ny olona manana fomba fijery ohatra zany fa misy kosa manana fomba fijery hoe tena mitolona ty a tsy mametraka i hoe na momba ny atsy na momba ny ro fa inona zavatra mahasoa ny mpanjifa zany hoe tsy iverina anao ohatra ny ralita taloha ntsony zany ralita amin'izao fotoana zao le ralita nahazo toerana tsy hidina iny fotony ntsony a hitabataba hitondra vany hitondra mégaphone anao gilet anao gilet jaune tsy anao andreny ntsony zany zao satria olona hafa ny tokony anao an'izany amin'izao fotoana zao tsy hoe olona hafa ny tokony anao an'izany amin'izao fotoana zao hoe tsy anao an'izany ntsony ralita fa hitantsika moa eto amintsika eto misy anty valana retina ty za le voavitratra dia somary mitandrina kely a amin'le fitakosonana amin'olona be dia be roapolo sy roa arivo nisan'ny covid-19 talohan'izay ralita efa tsy tetazana nanao an'izay a talohan'izay a tena mbola vavolombelona zany a directeur interrégional Antananarivo le lasany malasany Antsirabe fa tena tonga dia nanao an'izay a hoe ahoany ty ralita za atao an'izao kosa mpinamina zay fa ho zay hoe tamin'le directeur tena efa tsy zakako tsony le fitarainan'le olona alao hoetiko izy fa sao de ataony mampandrendrisa hoe mamono afo anay fotsiny ralita fa andao ataontsika le action citoyenne atao zany ary zao amin'ity 15 mars ty ny any majenga manao filaharana ohatra ny nataonay taloha any majenga zao a kalaza zaoroko anareo any majenga tsy le fankalazana ny resantsika manko eto zao fa hoe anao action citoyenne le action netina mihitsy amin'le fiarovana ny zon'ny mpanjifa nafantarana ny ralita hatramin'izay a tsisy tsony zany zay mbola misy fa misy toerana za moa tsy manao facebook ialako tsiny aloha amin'ny za tsy manao facebook satria misy antony maromaro tsy anaovako facebook fa betsaka ny action ataoko ary tena mitabataba any ambadika any fa mitoerana zay tsisy olona mpanao facebook na mipiblie an'izay zavatra zay dia ohatrany hoe tsy manao nininina fa am'izao moako presque ny 6% malagasy a manao ny facebook io a de rehefa zavatra mikorina any anatin'ny facebook anatin'ny réseau sociaux dia mohatrany hoe malaza be fa rehefa tsy ao anatin'ny réseau sociaux le zavatra atao ohatrany hoe tsy manao nininy ianao inona zao ohatra ny nataony ralita mahakasika an'izay ohatra n'le nataonao taloha zay am'le fiadivana hoan'ny zohan'ny mpanjifa ohatra n'le nataonao taloha raisiko ohatra za zao a tao antsoi nidina teny an-tsena sy tany atamatavy le mivarotra fanafody eny an-tsena mba alevo an-tsary fanafody iny a amidy amina sahafa eny atamatavy amin'ny valpinso manarany toerana misy an'le bazary misy bazary atamatavy iny de ny antso andro zareo pharmacien sy ny syndicat de pharmacien hoe jereo ty zavatra ty de nakasary de nitsoaka le olona hoe inona ty ataonyty olona ty eto tany vangainy rano nandeha nijery an'le vato mizana ohatra zay nidina tena fa tena io fanirofana an'le vato mizana tsy ara-dalàna tonga de anaty pane ao ambany ao isakareny latabatra misy mpivarikena reny action zany fa tena iny de zany teny am'le olona zao ry zalahy aza atao ntsony eo manaraka fa tena lazaiko fa tena mangalatra anareo nitorina ianareo mpangalatra fa tsy hoe vato mizana intsony mangalatra aminay ianareo de hotorinay ary zoanay manao an'izany action citoyen action mitondra ny action en justice zany hoe ianao de mangalatra aminay satria vato mizana tsy ara-dalàna no entinao aty aminay fa tsy andrasanay ministeran'ny commerce ry zareo amin'ny bureau métrologie légal tsony ianao zay fa zay mpiaron'ny zon'ny mpanjifa zany zavatra natao daholo zany efa tsy tadidiko tsony mihitsy hoe inona daholo moa ny zavatra vitako zay hatramin'izay a fa tsy noentiko teo hoany anatinay anao manjery na tsy ny médiatiseko fa spontanément za raha mihita zavatra tsy mety raisiko ohatra misy produit star amidy eny amin'ny taninandro be eny zay ngely izy lasa spontané sisa lisy fa tsisy organisation ohatra n'le talohatsiny ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa misy zavatra tsy maintsy ataonao spontané fa misy zavatra mba organisation ho ataonao raisiko ohatra raha zay tany amajenga nidina teny amin'ny tsenany a marolaka marolaka amin'ny analaky eny folo zanyzareo azy idina teny an-tsena zay tena organize zany zay miaraka amle fikambana miaro zao mpanjifa any amajenga nijery ny vatomizana niaraka tamin'ny ministera izahay no initiateur an'izay ny rpdc any amajenga réseau provincial satria
amin'ny RDC moa misy an'ilay sampananay anakidimy dia malalaka reny amin'ny fandraisana andraikitra ary misy miantso anay hoe misy ny réseau provincial any amin'ny faritany de dépense des consommateurs misy ny réseau régional any amin'ny chef-lieu de région miaro-padi fa misy ny réseau local amin'ny chef-lieu de commune na chef-lieu de district de misy ny réseau universitaire satria misy PDB koa ny mpianatra zao maka thème hoe consumérisme ta Madagascar momba resaka consumérisme tena anaovany taizina na ny mémoirany de miaraka aminay de miditra ompikambana tondra ny anjara brikiny satria azadintsika efa consommateur de savoir reny mpianatra ny université reny ary zany tsy mbola misy mahay miteny zany a consommateur de savoir zany fa hoe consommateur na PPN foana tena be piresaka fa raha ny qualité fampianarana omena an'ireny olona mandoa vola reny manaona mandoa vola reny olona reny donc consommateur de savoir fa tsisy miteny momba an'ireny ary be de be ny menimenina anatiny reny andray hoe mandoa ikolazy izy tsy tonga le mpampianatra de lasa atao cours accéléré le zavatra de bon atao à distance a nefa ny olona manano fantaniana ho ampianarina mandoa ikolazy ny ray aman-dreny a tsisy valiny ia fantaniko farany be de be koa ny menimenina fa tsy mahazo mihitsy ny telefona ny ralita rehefa atsona afaka verinao eto ve le larana sy afaka mandray any koa ve anao rehefa atsona tsy mbola tsy nandray telefonan'olona fa azadinareo fa za motary tena ny androm-piainako de ambony moto raha ambony moto a amin'ny jour ouvrable na hoe amin'ny atoandro la matinée na l'après midi a tena tsy afaka mandray omeko anareo aza ty telefona anakiraty matanjaka kokoa ny bateriany fa niantso voaraiko tamin'ny fandarana zay nanomezako numéro ao 434-83 amroambe folo alina mbola tsy matory zay tapaka jio rehetrarehetra miantso anahy de miantso ny teknisianna rehefa iangaviako mihitsy any jirama hoe omeo anahy ny antony natapaka jiro isaka ny kartier afahako manome retour an'le olona miantso de aho rehefa omendry zareo mialo izy a de valiako hitanao mba soulager le olona ary averiko ty numéroko ty tsy mampanina 034-87-829-47 ana personnel ligne averiko ndray mandeha 034-87-829-47 zay matanjaka batterie kokoa zay telefona zay fa le anankiray misy ale 033-034-83-012-40 ny batterie antompoko fa manomboka hitsipaka satria betsaka loatra le antson'le olona ao anatiny ka raha tsy azonareo amin'ny 34-83-012-40 a antsovy amin'ny 34-87-829-47 fa matanjaka ny batterie an'io telefona misy an'io pisoko io 87-829-47 io a de afanareo miantso anahy tsy mbola tsy nandray antson'olona ary miverina miantso vavolombelona zany zay manaraka an'izao fandarana zao hoe raha vao nisy appel manqué na en absence de rappeleko le olona mandany crédit na 200,000 ariary par mois irapeleko an'io olona nomezako retouro ny mpanjifa zay mitarena vaovolombelona zany manerana ny Madagasikara ny miantso anahy tsy Antananarivo rery ndraindray hatrany amin'ny raiky ambi folo alina mbola miverina miantso ary loha reny ny antony de tsotra matoy izy miantso anao a matoky anao izy ary tsy hoe tsy nyheveriny hoe olon'olompony anao fa hoe matoky osy samy teny an'izany izy mizara numérona manaiky ny hoatsona fa ny misy zavatra ohatran'izao koa ny andray ao anatin'ny antsona telefona tonga de misy manopa be ao hoe anareo jirama za tompoka aloha azavaiko tsara za tsy mpiasany jirama fa ao anatin'ny filakevi-pitantanany jirama tsy mpanatanteraka fa ao anatin'ny filakevi-pitantanany zany hoe isaorako ifatokisan' zay nametraka anahy tao itondrako ny anjara briko ary nafahako miantso an'ireo olona zay tompona andraiky ty sanambaratonga amin'ny zavatra tao za zao a manana resaka tiana tao a amin'ny ministry zay mety ho avy eo zay pré remaniment satria ohatrany hoe isy remaniment no manao évaluation satria tsy maintsy resakisaky ny ministra tompona andraikitra zao arakaraka n'izay département ministériel misy satria be ny fitarian'ny olona amin'ireny département ministériel tsirairay ireny ary ny zavatra tena ilain'ny olona de hoe le ralita mihitsy ny makany miresaka aminay a fa tsy mandefa olona izy donc ezahako reny fangatanareo reny a sy nareo tompona andraiky mpanjakana ambony anatina anareo a fa tsy andefa olona fa aleo tsika resaka satria fantatrareo hoe misy zavatra tsapanareo sy fantatrareo anatin'le hoe raha miresaka amin'nralita ahoana ny fomba ifampiresana aminy fa raha miresaka amin'ity ale mpikambana amin'ity ahoana ny fampiresana aminy a de ho avy a hamonjy anareo a ary mbola mpanetenaiko de tsika amin'ny banderole hoe anao congresse parta hitety ny faritra zay accessible
retra retra mety ho ananako moyen makany aka ny hevitra reo ahoana marina ny tena fijerintsika an'ity resaka fanjifana ity eto Madagasikara ahoana ny fanjifana manokana amin'izay faritra misy anareo satria ny filan'ny mpanjifa tsirairay isaky ny faritra samy manana ny azy hoe mety marary an'Antananarivo zao ohatra hoe lalana Klodo ohatra ny partie 67 fa ny tena ny amin'ny faritra sasany hafa ndre ohatra hoe qualité de service na transport amin'ilay surcharge mandreraka azy hoe rangé anankiray amin'ny amin'ny bus olona enina amin'ny bankety anankiray mety ho zay ny marary azy na hoe tsisy rano hoe ohatra ny amin'ny tanikery samy manany tena mar filana zany reny mpanjifa reny donc tsy maintsy midina ifotony ary manenjika koa hoe tena fikambanana manana dimension nationale fa tsy hoe eto manko betsaka ny milaza hoe président national na midina faritany anankiray aza tsy ataony zany efa fomba fiseho hoe zany efa miteny amina hainao manjery ohatra zao zay président national la manana sampana ary mandray andraikitra am'izao oka re tompoko tena hoe ny zavatra tenenina nolazaina sy ny zavatra atao nolazaina fa tsy hoe eto tsika milaza hoe président national na majanga aza tsy hitatsika na tomasina tsy hitatsika na fianaratsoa tsy hitatsika chef le de province aza tsy hitatsika dia ny ary mamarana ny fandarantsika isaorana ny afilohan'ny RNDC Ralita izay nanaikina saina amin'izao alina izao isaorana koa isika rehetra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mametraka ny veloma vao manaraka indray velomatoko